Alarbi faharoambin'ny folo ny volana septambra taona 2024 ampifaliana indray tomboky lasy sy tomboky vavy no miarabako anao amin'izao alina izao tonga soa atao anatin'ny fampalalambavao asaiko ampitiavana ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany eo amin'ny pejy politika avy hatrany no anomboantsika ny fotoana amin'izao alina izao ho tontosa androany teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina sy ny filoham-pirenena Mpisolotoerana Andriamatoa Arivo Rakotovao ho tonga nanotrona izany lanonam-pamindram-pahefana izany ihany koa ny membre ny gouvernemanta ny marimaritra iraisana izay notariany Prime Ministre Ntsay Christian teny an-toerana tompon-tiana sara. Mampiseho isika amin'ity androany ity fa dia manatanteraka tokoa ny fanajana ny lalàna sy ny lalam-panorenana. Rehefa fa tena fototra anorenana fanjakana tandalana, anorenana ny tena demokrasia eto amin'ny firenena ary hitondrantsika ny fari-piainan'ny vahoaka eo amin'izay tanjona efa nonofilofisina hatramin'izay dia ny ampandrosoana azy eto amin'izao nosy mamin'izao. Androany no tanterahana ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoha Rajaonarimampianina sy Andriamatoa Arivo Rakotovao. Araka ny voalazana lalam-pandrenana malagasy dia ny filohan'ny Antemerandolona no misolo-toerana Vonjomaika raha mametra-pialana ny filoham-pirenena. Araka izany, ofisialy amin'izao fotoan'izao no maha filoham-pirenena mpisolo-toerana n'Andriamatoa Arivo Rakotovao filohan'ny Antemerandolona teo aloha. Koa arahany loatra Andriamatoa Filoha mitodika aminao manokana fisaorana sy fankaterenana no ireo zavatra vita rehetrarehetra tsy tonga lafatra koa raha mahafantatra izany. Volaza anao izany tsy amboany ihany fa mimbengeny fa amina lavitra ny lalany firenentsika. Kanefa izay dinga nefa vitanao zay, dinga nefa vitantsika izay araky ny fomba fiteninao foana andavanandro dia efa dingana ray lehibe makany amin'ilay tanjona be tratratsika rehetra dia ny fisandratan'ny firenentsika. Ratsahivina ny maha-kandida ho filoham-pirenena ny filoha Rajaonarimampianina no tsy maintsy nametrahany fialana tsy hitazona ny andraikitra maha filoham-pirenena intsony araka ny voalazany lalam-pandrenana. Andrasana ihany koa ny fanendrena ny solo-toerana ny filohan'ny Antemeram-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy izay kandida ho filoham-pirenena amin'ny fifidianana amin'ity taon'ity ihany koa. Fa voafetra ihany sy ny fahefana eo am-pialantanan'ny filoham-pirenena mpisolo-toerana araka ny didy efa navoakany teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana taorian'ny fametrahampialan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina isany tsy azon'ny filoham-pirenena mpisolo-toerana Arivo Rakotovao atao araka izany didy izany ny fanovana ny lalam-panorenana io ihany koa ny fanendrena ny tompony ndraiky mpanjakana ambony ny fandravana ny antenimera-pirenena sy ny fanaovana fitsapakevim-bahoaka andeha rahantsika ao anatin'ity fanazavana ity ny antsipriany makasika izany. Ny manindrolona zany tsy azony atao, ny manova lalam-panorenana tsy azony atao, ny andininy faha 17 andalana faharoa ny lalam-panorenana dia milaza hoe manomboka amin'ny fahabangan'ny toeran'ny président de république ke mandra-pitrahan'le président de république vaovao dia tsy azony ampiarana ny andininy faha 20. Inona zany? Fandravana ny assemblée. Andininy faha 13 motion de censure, vote de confiance, ny manova ny constitution, ny mitouché ny fanovana ny maha-république ny firenena afa anatin'ny lalam-panorenana reny zany ny zavatra tsy azony atao. Ny antsipirihy an'ireo rehetrarehetra tsy azony atao reo ny HCC ny namoaka hoe reto daholy ny zavatra tsy azony président par intérim atao. Lafim-bavao mahakasika ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana dia tafakatra 7 sy dimanjato sy 3 sy ray alina sy 7 sy tapitrisany isan'ny mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana ka afaka hanoneviny ao anatin'ny fifidianana izay ho tanterahana amin'ity taona ity. Araka ny didina voakan'ny fitsarana dia nahitana fitombona hatramin'ny 20 sy 900 sy iray alina izany isany mpifidy voasoratra anarana izany. Ny antsipriany ho tateriny Ando Miaradina. Ny 20 sy 900 sy iray alina
amin'ireo 7,16 fidy adino na OMI izany hoe ireo olo-pirenena navita ny fomba rehetra amin'ny fisoratana anarana tao anatin'ny lisitra kanefa tsy tafiditra noho ny antony fahadisoana ara-materialy avy amina distrika 17 manerana Madagasikara izay nankatoavy ny fitsarana ambaratonga voalohany ampijirina ihany no tafiditra anaty listy mpifidianana. Araka izany ny tombony mpifidy voasoratra anarana anaty listy mpifidianana manerana Nosy taorian'ny didy io ka tafakatra 7,9 sy 3,000 sy vety sy tapitrisa izany izay iparitaka anatin'ny birao fandatsaham-bato 2,7 sy 4,000 efa nandinika ny fitsarana taorian'ny fametrahan'ny seniny fangatahana zany dia namoaka zareo didy ahafahana mampiditra ny reo mpifidy reo ka ny mpifidy ny eken'ny fitsarana ho ampidirina dia 7,10 sy 3,000 na 23,159 dia rehefa tonga teo ampelantanan'ny seni moa zany ireo didy izay navoaka ny fitsarandreo dia ny roso tamin'ny fampidirana andreo mpifidy reo tao anatin'ny registre électoral ny seni ko satria tsy maintsy jerena indray sao dia misy mpifidy anankiray misoratra indroa na imbetsaka ao anaty listy mpifidianana raha vao mampiditra olona vaovao anaty lisitra atsika dia nyroso tamin'izany ny seni dia amin'izao fotoana zao zany taoriana ny fampidirana an'ireo olona roa alina mahery reo dia amin'izao fotoana zao ny isan'ny mpifidy dia mahatratra 7,9 sy 500 sy 3,000 sy vetsy sy 7 tapitrisa na 9,913,599 ireo mpifidy reo dia miparitaka ao anatin'ny birao fandatsaham-bato 2,10 sy 700 sy 4,000 na 24,852 ka tsy mihoatra ny 700 zany anisan'ny mpifidy isaky ny birao mpifidianana birao fandatsaham-bato. Marina moa fa niainga tamin'ireo lisitra nanaovana fifidianana tamin'ny taona 2014 ihany no ampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena atao ny 7 volana novambra izao. Na izany aza nisy hatrany ny fanatsarana natao toy ny fampidirana ireo tanora voafentoana ao anaty lisitra, ny fampanarahan'andro ny lisitra noho ny fifindramonina efa voasoratra anaty lisitra na fa ny sorany ireo tsy nafeny fepetra mampifidy intsony. Toy ihany koa ny fanamarinana sy fantsiana ny mombamomba ny mpifidy ao anatin'ny lisitra sy ny fijerena akaiky ireo tolo-kevitra navoaka ny mpanara-maso ny fifidianana momba ireo lesoka hita tao anaty lisitra mifidy araka ny fanazavana teo anivo ny Siony Atrany. Nanantitrantitra atrany ny teo anivo ny Siony fa efa vonona tanteraka ity voamira maleo tena misana ny fikarakarana ny fifidianana ity amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena ny fahafitony volana novambra sy ny fahasivy-ambin'ny ny volana desambra saika efa vonona avokoa ny teti-bola ilaina. Ny fampitaovana ihany koa dia efa saika tomombana toy izany ihany koa ny lafiny araolona. Ny fametrahana ny antoka amin'ny voaka malagasy makasika ny fangararany fifidianana no mbola imasoa ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Ny antsipriany. Roa volana latsaka sisa dia higadona ny datim-pifidianana ahafahan'ny vahoaka malagasy maneho ny heviny amin'ny alalan'ny fandatsaham-bato mba hametrahana filoham-pirenena vaovao. Miazakazaka ny fotoana, miazakazaka tahaka izany ihany koa ny fiomanana amin'ny fikarakarana izany fifidianana izany. Mbola nanamafy hatrany teo anivon'ny Siony izay ivon'ny fikarakarana fa efa vonona tanteraka amin'ny fanatontosana izany fifidianana izany izy ireo. Raha nahaberesaka ny makasika ny teti-bola ilaina teo aloha, ankehitriny dia nilaza ny teo anivon'ny Siony fa efa feno izany teti-bola izany izay mitsinjara tahaka izao. Vola mitentina 4,50 ariary ho an'ny fanomanana sy ny fikarakarana, 12 ariary ho an'ny fampandehanan-draharaha anatin'ny Siony izay vola avy amin'ny kitapom-bola mpanjakana avokoa, ary 5,70 dolara tahiry manokana avy amin'ny mpamatsy vola tafiditra ao anatin'ny SACEM ho fanamafisana ny fampitaovana. Efa vonona ihany koa ireo birao fandatsaham-bato izay miisa 2,10 sy 700 sy 4,000 manerana Nosy sy ny fampitaovana mifanaraka amin'izany. Miisa 3,7 sy 3 ny mpiasan'ny Siony fanometanana amin'ny fanatontosana ny fifidianana. Andrasana ihany koa ny tolo-tanana avy amin'ireo mpilatsaka an-tsitrapo anara-maso ny zotra mpifidianana. Efa ataontsika hoe misy fotoana zany eo misy sokajinasa zany eo efa ataontsika hoe efa totosa sady dia le tena fiatrehana le opération
le tena raharaham-pifidianana amin'ny maha raharaham-pifidianana azy zay zany tena amatoana ny hery sisa raha ohatra hoe vita zay le mangarahara sy le fifandraisana araka ny tokony ho izy fizarana ny vaovao tsy tapaka sy feno amin'ny olom-pirenena zany amin'ny alalany mpampalala vaovao. Amin'izao fotoana izao dia fanomezana antoka ho an'ny vahoaka malagasy ametrahana fifidianana madio sy mangarahara no dingana misy ny CENI. Ho tontosaina ato ihany koa ny fanaovana audit miaraka amin'ny OIF izay iarahana miasa akaiky ihany koa amin'ny solotenan'ireo kandidat tsirairay avy. Eo amin'izay lafim-baovao mahakasika amin'ny fiatrehana ny fifidianana izay hatrany dia nazo alalana avy amin'ny CENI anaramaso ny fifidianana ny dinika ho an'ny fampiavanam-pirenena na ny DFP raha ny nambarany mpandrindra ity fikambanana ity androany. Ny mety fampiasana ny fitaovam-panjakana sy ny fahefam-panjakana ho fampandaniana kandidat iray no tena ho arahan'izy ireo maso akaiky fa eo ihany koa ny fanaovan'ny mpiasam-panjakana fampelezan-kevitra amin'ny fotoam-piasany ireo rehetra ireo izay voararany lalàna ary mety tonga hatrany amin'ny fanafoanana ny vato azo ny kandidat izay voakasika izany rehetra izany. Ny Antsipriany ho tanteriny tompotena sara. Andray anjara amin'ny fametrahana ny fifidianana ara-dalàna amin'ny fifidianana filoham-pirenena tao eto amintsika ny fafito ny volana novambra izao ny dinika ho an'ny fampiavana-pirenena araka ny tatitra nataon'izy ireo androany. Ny fanaraha-maso ny mety ho fampiasana ny fitaovam-panjakana sy ny fahefam-panjakana hampandaniana kandidat iray ny tena ho votoatin'asan'izy ireo amin'izany. Amin'ny observation élection io maro antsipreno ny fanaraha-maso ny fifidianana fa zay dia ny safidy hanaraha-maso ny application ny loi organique article 6 article 60 sy article 7 le décret 2018-640 hoe tsy reto olona reto kosa dia tsy mahazo manao propagande. Zay ny safidina observation élection eto ketsiky ny mpitondra fanjakana mandritra amin'ny propagande électorale zay ny safidiananay ataonay. Efa nahazo alalana tamin'ny CENI moa ny DFP anao ity fanaraha-maso ny fifidianana ity no mariny mpitondra tenin'ny fikambanana teto fa tsy mikendry anaramaso kandidat iray manokana izy ireo amin'ity asa ataony ity fa izay kandidat rehetra manana olona ao anatin'ny governementany marimaritra iraisana hikarakara ny fifidianana filoham-pirenena dia ho arahan'izy ireo maso akaiky avokoa. Voalazany lalàna neutralité de l'administration hatramin'izay mantsy ny fanao pratika mpifidianana teto amintsika anisan'ny mampisavorovoro ny fifidianana amin'ny crise post électorale rehetrarehetra io dia ny fihetsiky ny mpitondra fanjakana miandany amina candidat iray ary tadidio tsara fa tsy mety ho candidat regny concerné zany zavatra resana izay fa efa maromaro ane antoko politika maro candidat maromaro ake zao no anatin'ny gouvernement io voakasika an'izany daholo zany rehetrarehetra fa tsy vondrona iray zany rahantsika mahita nge fa izy daholo moa constitué ny gouvernement io ka sao de mieritreritry anareo misy olona tiana ciblena amin'izany fa zay rehetrarehetra anatin'ny gouvernement. Fandoavana lamandy no isan'ny hatra mpiasam-panjakana izay mampiasa ny fahefam-panjakana andaniana kandidat iray fa mety ho tonga amin'ny fanafoanana ny vaton'ny kandidat tohanany koa zany raha toa ka tratram-bodiomby ilay olona mampiasa fitaovam-panjakana na fahefam-panjakana hampandaniana olona iray. Fa milaza ny manameloka ny fampirorona atao amin'ny kandidat Arlette Marsan izay mpiaradia amin'izy ireo anatin'ny fitakina ho fanemorana ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny hetsika ho an'ny fanarenana ifotony na ny ACFI miatso ny iray aman-dreny am-panahy eo anivon'ny FFKM ihany koa ny ACFI andray ny andraikitra tandrify azy manoloana ny toedra raha-pirenena izay nambaran'ny ACFI fa mbola misy fotofoto tanteraka amin'izao fotoana izao. Ny alahady Ratsahivina nisy nanipy cocktail Molotov teo amin'ny vavahadin'ny QG ny candidat Arlette Marsan nietsika ho an'ny fanarenana ifotony na ny ACFI dia milaza fa ny antokon'olona sy ireo mpanao politika maika hanao fifidianana filoham-pirenena no nanao izany na dia tsy manana profoara izy ireo satria isan'ireo nanindry mafy ny tokony tsy rosoana anatin'izany fifidianana izany ity candidat ity. Ny candidat Ramatoa Marsan Arlette zay mba anisan'ny candidat atao amin'ny ACFI niaraka atao amin'ny ACFI izy hatramin'izay nanolotra ny candidaturany. Ramatoa mandra-pahaizana madio tsy nanao kolikoly teo amin'ny fiainana fa nijozo foana tamin'ny fahamatinana nijozo foana tamin'izany hoe fijoroana amina zavatra tandalana zany ary ny heviny dia le hoe fanondrenany fotony miady amin'ny kolikoly bonne gouvernance sisisy zany nasiana voalohany zany ny intimidena voalohany
fantatra fa zay olona may amin'ny fofividianana zao maisy ny andraisa amin'ny fofividianana zao manao io azay mbola miteny tandria mbola mikitika ny hafa indrindra zao candidat ACFI tabera da ndreto tabera sisisy fa miady aminay manameloky ny fihetsika fampiororona iny ny ACFI etsankilan'izay miantsondray amandreny ampanahionivy ny FFKM izy ireo andamy mandrara-pirenena izay ambarany fa tsy milamina. Malagasy antsika dia manana fomba fitenenana hoe tany misy olobe tsy miady zaza misy olobe eto amin'ity fireneny ity ianareo ray aman-dreny ara-pinono FFKM ny tiana iambara manetsika ny feo fieritreretanareo zay raisina andraikitrareo ianareo ihany no any antenainay afaka andamina ity fireneny ity alohan'ny irotsahany hery farany ny any amin'ny miaramila. Lafim-baovao mahakasika ny vidim-piainana nahitana fiakarana 50 ariary isaky ny litatra indray ny vidin'ny solika nanomboka ny maraina teo raha nitazana teny amin'ireo toby mpaninjara solika eto amintsika raha tomantsika nojo faina 104,000 ariary ny vidin'ny lasantsy teo aloha dia lasa 50,400 ariary izany. Ny gazoala kosa raha nojo faina 50,403 ariary dia lasa 503 ariary. Ny petrola kosa dia tafakatra hatramin'ny 20,502 ariary. Ny antsipriany makasika izay. Raha ny teny amin'ireo tompom-panjara solika androany nahitana fiakarana 50 ariary isaky ny litatra indray vidin'ny solika. Raha toka 104,000 ariary ny vidin'ny lasantsy teo aloha dia 50,400 ariary izany amin'izao. Ny gazoal raha 50,703 ariary dia lasa 503 ariary. Ny petrola kosa raha 3,502 ariary 20,502 ariary amin'izao fotoana izao. Azo lazaina ho fomba hafa ihany koa ny fomba nampiakarana ny vidin-solika tamin'ity volana ity. Raha tomantsika isaky ny farany volana ny famoahana izany dia toa tena-tenam-bolana izany tamin'ity indray mitoraka ity. Fa iverenantsika ke ny lafim-baovao mahakasika ny politika amin'ity vaovao manaraka ity sainga misy fandraisany amin'ny resaka fanatanjahantena. Fankalana ny filazana tamina latsoratra an-gazety iray milaza fa misy ambadika politika ny fanatrehan'ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana ny hetsika combat de défi tamin'ny taranja atotondry izay notonsosaina teny amin'ny kanja mitafon'ny Mahamasina ny faharoan'ny volana septambra lasa teo fanasana manokana no nomena ity filoha teo aloha ity mba hanatrika ny fanokanana ny ekipa ny Vokota tamin'ny fotoana io amin'ny maha ekipa ny commune Antananarivo renivohitra ny ekipa ny Vokota. Ny antsipriany makasika izay vaovao zay. Ny tondra fanazavana ny teo anivon'ny mpikarakara ny lanonam-panokafana ny ekipa ny Vokota ny faharoa ny volana septambra teo no lavin'izy ireo ny filazana an-gazety fa nampidiriny ity filoha teo aloha ity resaka politika ny fanatanjahantena. Aleo zavatra marina no lazaina fa tsy mety raha ohatra zavatra tsy marina fa mampisavorovoro sain'ny olona. Teo amin'le président Ravalomanana tonga nanatrika sy nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny Tikotsindrina ny fanokafana ny Vokota ny boxe hoe manao propagandy hoe any amin'ny sehatra ny fanaovana fanatanjahantena indray nanehoana ny fampielezan-kevitra fa tsy vitany any amin'ny magro intsony tena tsindriko tompoko ary miara-mahita raha verina daholo ny caméra sy ny film izay mihodina teo fa tsy nanao teny fampielezan-kevitra na fiantsonan'iza Andriamatoa président raha ny teny teo fa juste tena nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ary mifelicité an'ilay zava-bita teo. Ankilan'izay dia mitaky ny ampandehanana ny fifidianana eo anivon'ny fédération ny solotenan'ny ligy ahafahana mampandeha ity taranja ity izay mbola mikorontana hatramin'izao noho ny tsy fitovia-kevitry ny samy mpitantana. Ny zavatra tahaka an'izao ihany koa dia tokony andiny tena ny fédération mba zay tena ampandrosoana n'ity boxe ity ny masoana fa tsy hoe maty fanitsika foana ifangalabaraka foana nenao manjery tahaka andre satria raha fijerinay ligy solotenan'ny ligy miteny eto ary tena sahako miteny an'izany fa tsy izy tsy manao ndray no manakorontana tanteraka atao tontolon'ny boxe zay zatra mampalelo anay hoe raha tena ampandroson'ny boxe izy efa lany mandahy izy akehitriny tokony fikarakarana fifidianana ny tokony atao dia zay aloha zany zavatra tokony masoana amin'ny titony ity.
lafomba vao hafa mihitsy kosa indray mitarika favoazana ara-tontolo iainana goavana ary koa mitarika fatiantoka ara-toekarena ny fanimbana ny tsy perifery noho ny fitrandrahana arenan-kibotany isy ny paikady apetraka ahafahana mikady ity azo sady volo fanondrana ity raha ny nambara ny teknisianina ny antsipriany manodidina ny 700 sy 700 euro ny kilaon'ny tsy perifery any ivelany. Araka izany, manana ny lanjany lehibe eo amin'ny lafiny ekonomika eto Madagasikara ny fanondranana azy ireny. Ankoatr'izay ihany koa dia manome antom-pivelomana ireo mponina monina manodidina ny ala ny fambolena azy. Isan'ny antony mahatonga ny fahasimbany ala sy ny tontolo iainana eto amintsika nefa ny fomba fihotazana ireny tsy perifery ireny hatramin'izay, ka izany no nahatonga ireto mpikarikareto mitady vahaolana maharitra amin'ny fitrandrahana azy. Italiens zany le impact ny collecte zany exploitation tsy perifery amin'ny nala eto Madagasikara zany nala pakiro zay anao projet na anao fikarona zany ahitana vahaolana inona zany fomba tadiavina fomba zany ahafahantsika hiaro le ala sy hiala le ressources zany hitanareo tsara fa hatramin'ny 180 euro à 350 euro zany le kilo ny tsy perifery any ivelany. Dia zay zany ny anankiray DB zany fikarona dia zay zany consortium marobe zany zay agnatin'le programme zany ao ny hitanareo misy génétique ao ny hitanareo misy morphologie ao hitanareo chimie zany dia mitambatra zany zay nahitana vahaolana dia zay zany antony no nanaovanay le assise nationale androany architecture zany hiarovana le tontolo iainana aloha satria hita fa manimba tontolo iainana mihitsy zany le vakana le tsy perifery ho anala hatramin'le hazo misy le fanirian'le tsy perifery zany ohatry le lavanio tapanjareo satria any amin'ny 20 mètres zany zay vao misy le voniny dia tsy fanomezantsika ho an'le collecteur satria 20 mètres zany arobe zany raha izy le tsy perifery hitantsika fa amin'ny toerana mando dia ongotanjareo zany le liany le vodiny tsy perifery sady tapanjareo zany le toerana rehefa tapana le hazo dia zany sima zany le tontolo iainantsika zay aloha ray dia ny faharoa koa zany tanjony koa faharoa anatsara zany le fiainan'le vahoaka zany manodidin'le tsy perifery zany satria hita tsara le tsy perifery zany mois de juillet août zany sy mois de novembre ihany no misy azy dia zay zany mieritreritra zany mba rehefa tsy tapitra le fambolena vary mba misy revenu kely zany mba misy fidiram-bola zany ny vahoaka zany mandritra ny taona zany dia zay koa zany ny tanjony manaraka mahatsara fiainana zany le collecteur. Amin'izy tsy mbola manana anarana siantifika moa dia poivre noir no ilazana izany any ivelany. Isan'ny antony nahatonga izao fihaonana izao ihany koa no fitadiavana fomba hampivelarana sy hanomezan-danja ny tsy perifery avy eto amintsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Misy fomba fambolem-bary vaovao indray izay ampiarina eto Madagasikara izay vokatry ny fiara-miasa avy amin'ny fitoram-panjakana japoney tsy maintsy mitady paikady hatrany isika ahafahana manatsara ny fambolem-bary sy hanatrarana ny tanjony fahavitantena ara-tsakafo raha ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana nandritra ny fanatreana ny fampahafantarana izany fomba vaovao entina ho fanatsarana ny fambolem-bary izany any Antsipriany. Manodidina ny 4 tapitrisa taona isan-taona no voka-bary miakatra eto amintsika. Tsy ampy anefa izany ka manafatra vary eo amin'ny 2 alina sy 3 hetsy eo isika avy any ivelany. Mba hananana fahaleovantena ara-bary izay isan'ny tanjona lehibe tratrary ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia misy ireo fomba vaovao izay atao mba hanatsarana izany. Ny faritra Itasy moa no nanaovana ny andrana voalohany amin'ny fampiarana ireo fomba ireo. Io dia miankina amin'ireo hoe échantillonnage par point zany hoe ny mazaratsika mantsy tsy maintsy misy karazana échantillon zany no jerena voalohany ohatra ny inona vokatra eo amin'ny échantillon iray dia avy eo ohatra ny inona ny vokatra eo amin'ny ohatra hoe 1 hectare na 100 hectare na ohatra zany dia le fanombanan'izay samy manana fomba fanaovana azy dia ny japonais zany amin'ny alalan'ny Afrika raisy sy ny jaika mitondra an'le fomba fanombanana vaovao izay miankina betsaka amin'ny hoe toerana maro samihafa ao amin'ny faritra iray no samiakana échantillon tsikelikely dia ny fifidianan'le toeran'izay tsy hoe arakaraky ny mahabe ny vokatra fa tena atao karazana hoe aléatoire ny filazana zany hoe arakaraky ny fitrangany ohatra ny inona ny razana zany
le izy zany hoe ny fividianan'le toerana tsy ny olona no mametra azy fa misy nombre aléatoire mivoaka zany amin'ny tableur ohatra dia iny mamaritra hoe atsy alaina atsy tsy alaina mbola tsy hitako iny andikana an'izay nombre aléatoire zay mampiasa Google Earth iny dia mampiasa an'le karazana nombre zay dia ina no mamaritra hoe saiza avy ny alaina le santionana. Ny mahatonga an'izay zany amin'ny lafiny scientifique dia objectif kokoa zay noho hoe le olona le mpamboly na lay mpanomana no mifidy hoe aiza no alainy le santionana vokatra anombanana ny vokatra amin'ny toerana anankiray mampona satria tsy vitanao ny jery azy rehetrarehetra. Dia nianatra an'izay zany taton'ny ministère ny fambolena sy ompiana miaraka tamin'ny zareo miaraka tamin'ny vaoza dia zay ho anampiatra azy tany tasy fampiaran'io dia misy zany fanadihadiana atao any amin'ny fotony mikasika ny mpamboly dia rehefa tena mijery an'le vokatra iny atsaha dia ampiarina le fomba le nolazaiko teo mampiasa nombre aléatoire sy Google Earth dia ny atao androany manome ny vokatra izay fanadihadiana izay. Ny ilantsika azy dia zao isan-taona ny fanomezana ny vary vokatra eto Madagasikara tsy hoe lanjaina daholo le vary rehetra dia tambatra fa misy zany santionana ny alaina isaky ny faritra isaky ny district dia iny ny entina atao hoe karazany ankapobeny généralisation zany filaza azy dia manatsara ny fomba tsy fanaovana an'izay zavatra zany ny fananana an'ity fahaiza-manao anankiray ity. Androany no nanaovana ny tatra mahakasika izany tetsy Nansana fanadihadiana izay iarahan'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny FAO ary ny African Rice. Marina fa firenena 7 no hisisaka ireo tetikasa ireo ary ny fanjakana Japonais no mamatsy vola amin'ny fanatanterahana izany. Fa mialohan'ny isarana amin'izao alina izao ho dia hanaraka fanadihadiana fohy mahakasika ny asa madinika indray isika arao hatrany ary araka izao hitanterany ando miaratiana azy izao. No ny fahasarotan'ny fiainana indrindra ny mikasika ny tsy fisiana asa eto amintsika amin'izao fotoana izao, maro amin'ny olona no mamokatra tetikasa sy mamorona asa ho azy manokana. Ao ireo manao vary mandeha, ao ireo manao asa tanana, ao ihany koa ireo maneho ny talentany sy ny fahaiza-manaony ka mamorona zavatra iray hamelomana ny vady aman-janaka sy hamitana ireo adidy maro samihafa. Ho an'ny tsiram-pianakaviana ity manokana dia ny mikasika ny vy no ataony ary efa ntaonany maro no nanaovan'izany. No safidiny manokana moa ity asa ity satria tiany ary io ihany koa no nianarany. Amin'ny maha madinika azy anefa dia misy hatrany ireo olana eo am-panatanterahana ny asa toy izao manaraka izao moa ny resadresaka ny fanaovana taminy. Ity asa ity zany asa resaka mahakasika ny vy ouvrage métallique. Nanaovana azy ity efa tamin'ny 2005 zay ny efa teto. Zany hoe eo amin'ny 10 taona mahery zany zay ny teto. Ny asa eto zany dia mahakasika ny resaka momba ny vy ohatra hoe varavarana, ny varavarakely, lavarangana, resaka décoration métallique rehetra reny ataona daholo. Le asa aloha zany zavatra rehetra ihany ny fitiavana azy. Rehefa tiana zavatra anankiray dia natao ary io koa ny anarany io spécialité io zany nianatra mahakasika ny vy dia aleo zany manao an'izay satria efa zatra amin'izay zany hoe teknisianina dia manofana ny mpiasa dia mampianatra ny mpiasa dia izay koa nazahonaina zany hoe tsy dia zatra loatra hoe miasa-mbolana miakina amin'ny orinasa zay eto an-tanàna misy problème foana rehefa hiatrika miasa any aman'olona. Petsaka aloha zany ohatra hoe varavarana, resaka sécurité to ny eto Antananarivo Madagasikara manontolo mihitsy isan'ny fandriampahalemana atahoran'ny olona dia matetika ny olona manapa-kevitra manao ny varavaram-by, persienne, grille de protection. Io arakaraky ny client io. Misy mantsy matériel hitantsika zany misy isan-karazany ireny natevenany vy. Dia rehefa tonga le client dia proposenao anazy zany hoe ohatran'izao ny ateviny vy misy. Dia arakaraka ny safidiny eo nanaovana ny devis-any dia arakaraka ny fahafahany ihany koa nanaovana ny commande zany. Dia ohatra ny asa rehetra ihany io ka. Ny asa anankiray zany ajaina, ninona asanao dia mahavelona zany ny vady aman-janaka ao, mahavelona ny mpiasa manana vady aman-jana ohatr'izay daholo. Eny ny orinasa manokana ohatran'izao zany orinasa madinika ohatranay misy olana mahakasika amin'ny matériel miakatra foana zany le izy. Dia rehefa manontany ianao ny amin'ny fournisseur dia noho ny fiakaran'ny devise, ny impôt, ny taxe
dia voatery miakatra vidiny entana nefa ny olana ny client tsy mazaka an'izay ohatra zao anao nyprianao tamin'ny herintaona nataonao amin'izao tsy mazaka an'izay le fafa mividiny client dia tsy maintsy jerenao zany zay mapetipety azy nefa ny vidiny zavatra miakatra foana ny jirama miakatra ihany koa faniriny kosany mba iroboroboany ity asa fivelomana ity eo ihany koa moa ny fanomezana lanja sy ny fijereny fanjakana manokana ny olana menjady amin'ireo mpandraraha madinika eto amintsika dia izany koa tomboky lasy sy tomboky vavy no mamarana indray ny fotoanantsika tamin'ity alina ity mankasitraka fenonao izay tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany mame fotoana ho anao indray ny sampana fampalalamba avao ho amin'ny rampitso velomana pitafa indray ary tomboky lasy sy tomboky vavy